Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمد خير من صلى وصام، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته الى يوم الدين. اما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، بالأمس أسرع مرور الليالي ومضى الأيام، وما أعجل انقضاء الأوقات وذهاب الساعات القريب. دخل شهر رمضان المبارك، وكان المسلمون في شوق عظيم لبلوغه، وكانت نفوسهم في لهفة شديدة لإدراكه. ثم ها هو اليوم قد مدى ثلثه على عجل، وأدبرت منه 11 ليلة كلمح البصر. نعم إخوة الإيمان، منذ أيام كنا ندعو ونقول: اللهم بلغنا رمضان. ومنذ ليال قليلة هنا هنى بعضنا بعضا ببلوغه. وفي تلك اللحظات الإيمانية العظيمة المملوءة بالسعادة الغامرة والفرحة العامرة، تنادى الموفقون بنداء السماء: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. ومضوا إلى مساجدهم مصلين خاشعين، وسارعوا إلى مصاحفهم تالين متدبرين، ورفعوا أكفهم مبتهلين داعين، ونوعوا أعمال البر وسلكوا طرق الخير، وبذلوا الصدقات وشاركوا في التفطير، واغتنم بيت الله منهم من اغتنمه فزاره واعتمر. Mes chers frères et sœurs, le khutbah aujourd'hui, bien sûr, c'est un khutbah qui ne doit pas être long, parce que je pense que dans ce 10 premiers jours de mois de Ramadan qu'on a passé, on souhaite qu'on a pu atteindre quand même un niveau de la foi ou de إيمان. Et voilà, comme on a dit que il y a quelques jours, on s'est souhaité de la venue du mois de Ramadan. Voilà, 10 jours est déjà passé. Donc, mes chers frères et sœurs, on voit que le jour passe vite. On voit que le jour va passer. Mais nous allons poser quelques questions et faire un bilan de nous-mêmes. Qu'est-ce que nous avons donné pour ce mois? Ou bien qu'est-ce que nous avons donné dans ces 10 derniers jours qui est passé? On sait très bien, mes chers frères et sœurs, que le jour passe très très vite. Et que aujourd'hui, comme j'ai dit tout à l'heure, on n'a pas tellement besoin de faire un rappel. Mais comme c'est un jour de vendredi, il nous faut un khutbah, un discours. Alors ce rappel sera pour ces 10 premiers jours qu'on a passés. Aujourd'hui, nous-mêmes, on peut déjà faire un bilan sur nous-mêmes, notre niveau de foi, sur le livre d'Allah سبحانه وتعالى, et ainsi de suite. Et bien sûr, nous avons su aussi que les gens ont fait un appel quand le Ramadan est arrivé. Ils ont dit: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. Nous avons pris cela en considération, ce qu'ils ont dit, les anges, que oh vous qui ont l'intention de faire les bonnes choses, venez, avancez, allez-y de l'avant. Et vous qui avez l'intention de faire toujours les mauvaises choses, cessez maintenant, arrêtez. Donc voilà l'appel des anges au début de ce mois de Ramadan. Et bien sûr, nous avons aussi appris tous les enseignements du prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم sur la venue de ce mois béni. Et nous avons aussi lu avec attentivement ce qu'Allah سبحانه وتعالى nous a obligés pour ce mois béni. Donc je pense qu'aujourd'hui, nous sommes dans une situation, Inch'Allah, assez bien, ou bien dans une situation qui nous permet de dire que nous avons bien commencé le mois de Ramadan, Inch'Allah. Rahalahy sy ranabavy hajaina, araka ny hitantsika fa ny andro mandeha ary miazakazaka, ary vao omaly isika dia nifampiarahaba teto hoe tratra ny volana Ramadan. Androany isika dia efa mahita fa efa 10 andro sahady zay ny lasa. Dia isika zany androany tokony tsy de be resaka loatra eto ambony mimba, kanefa mozomany andro a dia mifampatsiahy no ataontsika, satria raha ohatra ka dinidinina zany zao 10 andro zao, dia tokony mba hita taratra kely ihany na sokotra kely ihany a ny fitomboany zany finoanantsika anatim-pontsika izany a, satria nandalo anatin'ny 10 andro a izay feno fankatoavany Allah, izay 10 andro feno fankasitrahany Allah. Ary tsy adinitsika ilay tenin'ireo anjely tamin'ny vao niditra ny volana Ramadan, milaza manao hoe: "O ianareo izay tiana tanteraka asa tsara, manatona, mitongava, ataovy izany." Ary tsy adinitsika ihany koa tenin'ireo anjely izay manao hoe: "O ianareo fa zatra manao ratsy, o ianareo mpanatanteraka ny asa ratsy, aoka amin'izay mitsahara aene hainao ny asa ratsy izay ataonareo a." Ka izany rehetrarehetra zany, mino a fa amin'ny vanim-potoana iresantsika izao, amin'ny vanim-potoana ipetrapetrahantsika anatin'ny masjidy izao, mba misy fivoarana tonga anatin'ny fotom-pinoanantsika any amboa, ary mba misy fivoarana amin'ireo asa soa izay nataontsika nandritran'izay 10 andro ny Ramadany izany. واليوم نتفاجأ بثلث رمضان الأول وقد انقضى ومضى، فيا سبحان الله، أبهذه السرعة ذهب ثلث رمضان؟ أهكذا مضت 11 ليلة من ليالي ضيف خفيف الظل عظيم الأجر؟ إننا وقد كان شهرنا ينتصف، وقد كاد شهرنا ينتصف، لا بد أن نقف مع أنفسنا وقفات محاسبة دقيقة ونسألها عدة أسئلة جادة: ماذا أودعنا في تلك الأيام المباركات؟ وبما أحيينا تلك الليالي النيرة؟ كيف كنا وكتاب الله الكريم؟ ألصنا الجوارح والأسماع والأبصار عما حرم الله؟ هل داومنا على صلاة التراويح وحرصنا على القيام مع الإمام حتى ينصرف؟ هل فطرنا الصائمين وأعنا الفقراء والمحتاجين؟ هل حرصنا على بذل الصدقات وداومنا على دفع الأعطيات وتابعنا البر والصلات؟ أحقا ما زال بعضنا لم يقم مع المسلمين في صلاة التراويح ولا ليلة واحدة؟ أحقا ما زال بعضنا لم يختم كتاب ربه ولا مرة واحدة؟ ما هذا الحرمان وما تلك الغفلة؟ Bien sûr, mes chers frères, Allah سبحانه وتعالى, on l'a déjà dit ici, nous a bien dit: وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Ne soyez pas insouciants. وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Mes chers frères, dans ce mois béni, ce n'est pas le moment d'être insouciant, ce n'est pas le moment d'être غافل. Ce n'est pas le moment de dire: "Je ne savais pas l'heure de صلاة العشاء". Ce n'est pas le moment de dire que je n'ai pas pu me réveiller صلاة الفجر. Ce n'est pas le moment de dire que je n'ai pas pu faire le صلاة الجماعة. Ce n'est pas le moyen de dire que je n'ai pas pu donner de صدقة. Ce n'est pas le moment de dire que je n'ai pas pu lire même un verset de Coran. Ce n'est pas le moment de غفلة. Ce n'est pas le moment de l'insouciance. Nous sommes dans un moment qu'on n'a pas le droit à oublier. On n'a pas le droit à faire des fautes. On n'a pas le droit de laisser passer ces jours sans avoir pris en considération et sans avoir bénéficié, mes chers frères et sœurs. Le prophète صلى الله عليه وسلم nous a déjà dit que dans ce mois béni, toutes les bonnes œuvres qu'on va accomplir, qui sera multiplié plus que d'habitude. Allah سبحانه وتعالى dans le Coran, il a dit: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Mais Ramadan, c'est autre. Allah سبحانه وتعالى dit que les bonnes œuvres, c'est multiplié en 10, en 10 fois. Mais dans le mois de Ramadan, c'est plus, mes chers frères. C'est pour cela, quand on perd une seconde dans le mois de Ramadan, c'est comme si on a perdu un mois. Et quand on perd 2 secondes, mes chers frères, c'est comme si on a perdu 6 mois. Et quand on perd 5 minutes, c'est comme si on a perdu 5 années. C'est très important, mes chers frères, pour nous. Parce que nous, la communauté de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ceux qui suivent le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nous savons très bien que ce mois béni est un mois, c'est 30 jours, mais simplement le bienfait qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a donné dans ce mois vaut plus que des années et des années et des années. C'est pour cela que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a toujours dit que nous, sa communauté vivra peut-être de jusqu'à 60 à 70 ans. Mais simplement, c'est pour cela qu'on doit savoir en profiter. Donc c'est pour cela, mes chers frères, dans ces 10 premiers jours, bien dans le tiers de ces mois, on doit poser quelques questions en nous-mêmes. Qu'est-ce que nous avons pu bénéficier pour ces mois, pour ces jours qui ont passé? Qu'est-ce qu'on a pu, c'est-à-dire qu'est-ce qu'on a fait pendant la nuit de ce mois? Coupe d'Europe ou bien Coupe de Ramadan? Est-ce que nous avons perdu notre temps avec le Coupe d'Europe ou bien avec le Coupe de Ramadan? Oui, c'est-à-dire les yeux regardent Coupe d'Europe sans oublier le but du mois de Ramadan, mes chers frères. Peut-être, ça arrive qu'on arrive à regarder le Coupe d'Europe, mais le Coupe de Ramadan, on n'oublie jamais. C'est-à-dire que si vous avez perdu 2 heures de temps dans le Coupe d'Europe, vous devez quand même passer, donner vos yeux, c'est-à-dire le Coupe de Ramadan, au moins 5 heures de temps. Au moins 5 heures de temps, mes chers frères. Parce que c'est sûr que vous allez voir quoi dans le Coupe d'Europe? Un ballon avec un but avec des joueurs. Pas plus. Et vous allez vous disputer avec vos amis qu'un tel a gagné, un tel a perdu. Quoi d'autre? Vous n'avez pas en bénéficié. Ceux qui ont gagné le match, ils sont contents. Mais vous, est-ce que vous avez gagné avec Allah? Est-ce que vous avez gagné avec Allah? Peut-être que vous avez perdu. Parce qu'en regardant cela, peut-être que vous avez pu dormir tard, vous n'avez pas pu réveiller صلاة الفجر, ni même faire صلاة التهجد. Donc vous êtes perdants, mes chers frères et sœurs. Et aussi, on doit se poser la question que est-ce qu'on a pu protéger nos membres du corps à ne pas commettre ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala n'aime pas, ou bien de voir, ou bien d'entendre? Est-ce que nous avons fait le صلاة التراويح? Est-ce que maintenant, à nous de poser la question, nous sommes, c'est-à-dire, normalement, on devrait faire déjà 200 rak'ah. Parce que 10 fois 20, ça fait 200. Plus les 8, on ne compte pas les 8. On ne va pas compter les 8. Donc normalement, 200 rak'ah. Donc à vous de donner des notes à vous-même. Sur le 200, je fais combien? Est-ce que vous avez eu le moyen? Vous avez eu la moyenne ou bien vous n'avez pas eu la moyenne? Donc, mes chers frères, des questions comme ça sont très importantes. Il ne faut pas laisser. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam est très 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 sévère dans le hadith qu'il dit que malheur à celui qui passe le mois de Ramadan sans se faire pardonner. C'est un hadith très grave, mes chers frères et sœurs. Et aussi, on doit se poser la question combien de fois on a levé les mains avec Allah subhanahu wa ta'ala pour lui demander le pardon et le repentir. Est-ce qu'on est sûr, on a déjà une assurance qu'Allah nous a pardonné? C'est pour cela, mes chers frères. Est-ce que nous avons accompli le صلاة التراويح jusqu'à l'imam, il a quitté le مصلى ou bien le سجادة? Ou bien nous sommes des gens qui arrivent le premier jour à 20, et puis deuxième jour 18, et puis troisième jour 16, et puis quatrième jour 8, et puis cinquième jour, السلام عليكم وعليكم السلام. Plus de تراويح. Je suis fatigué. Hein? L'imam de lit trop long, c'est un peu tard. Toutes ces excuses-là, mes chers frères, on va les trouver. Mais quand est-ce qu'on ne va pas trouver les excuses? Quand est-ce qu'on va vraiment prier pour Allah? Quand est-ce qu'on va venir vraiment jusqu'à la fin? Quand est-ce qu'on va donner notre temps pour Allah? Quand est-ce qu'on va sacrifier nos biens pour le Allah subhanahu wa ta'ala? Ceci n'est qu'un rappel, mes chers frères. Mais الحمد لله, en général, les musulmans dans le mois de Ramadan, ما شاء الله, ils viennent bien, ils font leur prière très bien. الحمد لله, notre masjid est toujours full ou bien plein. الحمد لله, c'est une bonne signe. Et الحمد لله, qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte, qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte ce de nos bonnes actions, mes chers frères et sœurs. Raha lasa raha nabavy ajaina noho izany rehefa tonga zany 10 andro zany rehefa nandalo an'zany 10 andro zany isika dia mifampatsiazany isika sady manontany tena hoe aiza hoaiza nandanintsika n'ilay andro 10 nandalovantsika. Moa ve lanintsika tamin'ny fandrahoana sakafo fotsiny? Moa ve lanintsika izany 10 andro zany tamin'ny resabe tsy mety vita? Moa ve lanintsika zany 10 andro zany tsy amin'ny fandehanana masjid? Moa ve zany 10 andro zany mba nandinidinika ihany tsika hoe mba firy ny vitatsika, mba nahazo moyenne ve isika sa isika tahaka an'ireo olona izay? Lany fotoana amin'ny fijerevana baolina tsy mety vita nefa tsy mahatafafoha maraina, reraka a, noho ny antony sady tsy mahazo izy, izy mahita le baolina boribory sady tsisy vola miditra am paosiny sady masony mbola reraka, le olona mandresy falifaly izy maty antoka satria maninona? Satria raha mba nijery an'le Salat al-Tarawih mandeha anatin'ny Canal Sat izy mba mety naheno Qur'an. Fa nijery baolina izy, rehefa avy eo izy tsy vitan'izy avy nijery baolina mbola niloka koa, izany hoe amin'ny nampidirina amin'ny haram koa ilay fijerevana iny, tsy vitan'izany koa mbola nandeha nifamaly koa izy hoe ah tsy hitanao izy mahay mihoatra ny ekipanao resy, ekipanakana resy. Andeha hiresaka zavatra tsisy dikany. Rehefa niteny, raha niteny la ilaha illallah izy mba nisy tombony, mba nahazo tombotsoa amin'ny Tompo Allah. Ka manontany tena isika hoe inona nandalovantsika an'ireo alina ireo tamin'ny volana Ramadan? Inona ny zavatra nataontsika? Inona ny mba fifandraisana tsara nataontsika? Inona ny asa soa mba natanterahantsika? Dia mba manontany tena isika satria ratsy loatra raha ohatra ka tafandalo an'ity volana Ramadan ity isika tsy manontany tena antsika fa mandeha baranahina, mandeha fotsiny tahaka izao a, ny andro mandeha fotsiny a, dia lasa manjary manahirana ilay volana Ramadan satria ny tenin'ny Mpaminany Mohamad sallallahu alaihi wasallam amintsika anie henjana dia henjana amin'ilay miteny manao hoe, Voaozona na hoe matiantoka ilay olona mandalo an'izao volana Ramadan izao aho ka tsy nofafan'ny Tompo Allahu subhanahu wa ta'ala ny voatanany. Ka ianao ve efa manana assurance amin'izany? Efa sûr ve ianao fa voafafa ny voatananao? Ratsy be matiantoka izany. Amin'ny andron'ny Eid tsika falifaly hoe Eid Mubarak, Eid Mubarak, nefa ny tsy voafafan'i Allah voatanantsika. Dia ho faly ve tsika amin'izany? Tsy ho faly tsika ka zao mbola tsy tapitra ny volana Ramadan, ny andro vitsy dia vitsy mandeha manaiky 30 andro any izy io, ary izay mahatonga ny Mpaminany Mohamad sallallahu alaihi wasallam mampatsiahy antsika fa ny asa soa atao anatin'izany volana Ramadan izany mitomby avo heny, tsy mitombo 10 fotsiny fa mihoatra an'izany, satria ny taonantsika dia taona fohy fa nomen'i Allah subhanahu wa ta'ala fahasoavana betsaka isika amin'izany andro tahaka ny volana Ramadan izany ka anjarantsika izany no miezaka manararaotra an'ireo andro izay nandalo sy ireo mbola ho avy rahalahy sy ranabavy hajaina laqad dakhalna fi thuluthi thani min Ramadan wa ba'da ayyamin qala'ilin wa layalin ma'dudatin sanastaqbilu al-'ashr al-awakhir allati hiya afdalu layali al-'am والتي فيها ليلة هي خير من ألف شهر ليلة من حرم خيرها فقد حرم فيا لسعادة من عرف فضل زمانه وهنيئا لمن محى بتوبته صحائف عصيانه ويا فوز من أقبل طائعا يرجو عتق رقبته وفق رهانه. Donc mes chers frères, voilà, le tiers est parti, on va rentrer dans le deuxième maintenant. Le 10 deuxième, c'est-à-dire on va le rentrer maintenant dans ce mois béni. Donc je souhaite que notre iman a augmenté. Mais là, quand je vous regarde, là en ce moment, je pense qu'il y a trop de sommeil. Il y a trop de sommeil. Inch'Allah, l'iman a augmenté, mais le sommeil, il y en a trop. Inch'Allah, c'est là certaines marque qu'on fait tous le tahajjud, Inch'Allah. Non, je ne vais pas dire que vous êtes fatigué, mais vous êtes très costaud, Masha'Allah. Non, mais vous êtes bien en forme. Et vous êtes, Inch'Allah, parmi les habitants de Jannah, Inch'Allah. Non, nous pensons toujours le bien dans notre frère musulman, même s'il y a beaucoup qui s'appuient sur le mur, mais cela montre qu'ils font beaucoup de tahajjud, alors le dos est fatigué. Oui, on pense toujours le bien. Oui, Inch'Allah, ce sont des gens qui font, peut-être qu'il y a les autres qui sont au milieu, ils font deux, ils font 40. Donc ça, c'est une bonne signe, Inch'Allah ta'ala. Donc c'est pour cela, mes chers frères, les deux deuxièmes et le tiers, hein, deuxième qui arrive. Donc il faut faire plus, mes chers frères. Il ne faut pas se fatiguer. On n'est pas fatigué pour Allah. On n'est pas fatigué pour le Jannah. ألا إن سلعة الله غالية. Ce n'est pas bon marché le Jannah, mes chers frères et sœurs. C'est quelque chose qui demande un effort. Il faut venir pour le Salat al-Tarawih, il faut venir pour le Salat al-Jama'a, il faut participer dans les iftars, il faut venir, mes chers frères, il faut dire les adhkar la ilaha illallah. Il faut montrer que le 10 premiers ou bien le 10 deuxième sera mieux que le 10 premier. Il faut montrer que les 10 deuxièmes, Inch'Allah, sera. Mais c'est pas comme les gens qui viennent pour le tarawih, il a dit: Ah, c'est le 11e jour, mais c'est toujours long le tarawih. Ça ne diminue jamais. Non, on vient, Inch'Allah, on est satisfait, on est content d'écouter le Coran, la parole d'Allah. On fait cela ensemble, il y a la fraternité, il y a la bénédiction d'Allah, il y a le contentement d'Allah. On est heureux, on est content. Allah سبحانه وتعالى nous a comblé ce mois qui n'a même pas de شيطان. Tous les شيطان sont attachés, on est trop content. On est très heureux. Hein? On voulait que tout le long de l'année se rende, c'est-à-dire le mois de Ramadan, même si les autres frères disent: «Oh, ça c'est trop long.» Non, c'est pas long. Il y a la bénédiction d'Allah. Hein? Il y a la fermeture des شيطان. Donc c'est vraiment, c'est un mois qu'il faut en profiter. Voilà le deuxième dixième qui rentre, mes chers frères. Donc pour nous, c'est une autre occasion. Allah سبحانه وتعالى nous a donné encore la santé, الحمد لله. Nous a donné encore la force, الحمد لله. Nous a donné encore les pieds pour marcher, الحمد لله. Les yeux pour regarder, الحمد لله, pour lire le Coran encore. Ah, donc il faut en profiter, mes chers frères. Il ne faut pas laisser passer cela, c'est-à-dire comme les autres jours, ou bien comme les 10 avant, hein, on va essayer de faire, c'est-à-dire encore plus. Raha ny ampahany 10 faharoa zany efa manomboka miditra zany, nanomboka niditra androany a, ka de tokony zany tsika mba miezaka zany mijery hoe ina mba vitatsika teo aloha, de mba miezaka ampina zany le efa vita, ampina zany le efa vita, miezaka tsika manao zay mihoatra ny le efa vita. Zay lazaiko teo hoe mahafinaritra mahita an'le olona masjidy ato a, maro no miankina, maso rehetrarehetra manomboka mikatokatona, manambara vaovao mahafaly zany, satria mety manao tahajjud maro totsika mijamahantsika ato, ما شاء الله. Mahafinaritra mahita an'izany. Na nareo vehivavy eo koa mety maro miankina, maro efa maloka tsy mety vita hoe tsy te hinana io fa nanao tahajjud be loatra, ka mahafinaritra zany. Mieritreritra tsara ny ataontsika, إن شاء الله. Na de manoka be anao zay mijery anao hoe tsy te hinana anao io, fa anao io lefa zatra miteny لا إله إلا الله besaka loatra, mety hoe reraka kely lelanao de manoka anao, fa zay tsy milaza hoe te hinana anao io. Zay mieritreritra tsara foana momba zay mijery anao manoka any amin'ny fotrana vavabe reny, efa hainay fa anao io zatra miteny لا إله إلا الله betsaka jusqu'à hoe anao io nanoka, ما شاء الله. Toizo fa tsara, mahafinaritra, ary toizo atao betsabetsaka ny vitanao. Isika tsy le olona tonga صلاة التراويح de mijery famataranandro na tamfiry imamo io nanomboka a 7h45, dikan'izany à peu près 8h30 vita. Anao fa micalcule 8h30 azonao tapitra raha io 9h45 nambarinao ela loatra koa imamo reo mamaky, tsy voacalcul injereo mihitsy fotoana io. Anao amin'io andeha aiza? Anao tsisy raha andeha ataonao an-trano, andeha anao malaoasa, anao tsisy zavatra andeha ataonao, wala andeha anao لا إله إلا الله, wala andeha anao Coran complet a, fa anao hoe andeha nino, juste ilaza fotsiny hoe hitanao manko le fahazarana le shaitan efa tsy eo, fa fahazarana le saina zany anatin'ny masjidy ato anankiray fa ivilan'ny masjidy, de zatra nino anao tamin'ny shaitan mbola teo, de anao fa zao amy Ramadan zao koa anao mihaino khutba eto volako nama koa le resaka imamo tsy mety vita. Sainanao direct efa mivola hoe zava ty direct efa misy programme 100 aman'arivo. Rehefa anao miditra masjidy io misy programme 100 aman'arivo, rehefa anao miditra amy tany le tsy manjary iny tsisy programme hafa ao foana, lanina mibalaoasa resaka jiaby. نعم، معاشر المسلمين، ليسأل كل واحد منا نفسه ماذا حصل منه في 11 ليلة مبطنة، هل كان من عمارها؟ هل كان من المسارعين أم من الضائعين؟ نعم، السؤال طبعا يتكرر. Zany hoe ny zavatra ce qu'on veut transmettre, mes chers frères et sœurs, c'est simple, c'est que chacun de nous fait un bilan, chacun de nous essaie de voir, c'est-à-dire qu'est-ce qu'il a donné et qu'est-ce qu'il peut donner encore, إن شاء الله تعالى. Qu'Allah سبحانه وتعالى accepte, c'est-à-dire nos jeûnes, qu'Allah سبحانه وتعالى nous pardonne nos péchés et qu'Allah سبحانه وتعالى nous donne encore plus de santé, إن شاء الله, plus de force et pour accomplir plus ce mois béni, إن شاء الله. Ny resaka moa zany nafoezina ary tiako ampitaina, ny tiatsika ho lazaina eto de tsotra be hoe efa lasa iny ny 10 a, kely sisany tavela, ka miezamana raha loatra manontany teny ianao hoe inona ny tokony mbola ataonao, inona ny tokony ataonao nefa tsy vitanao, tanterao izany. أقول هذا القول وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وسمع الله لمن دعا وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قل لي بربك إذا خسرت في هذا الشهر فمتى ستربح؟ إلى متى الكسل والتواني؟ Donc, juste avant de terminer, c'est à toi de poser la question que si tu seras perdant dans ce mois, quand est-ce que tu ne seras pas parmi les perdants? Tu poses cette question que si je suis perdant dans ce mois, quand est-ce que je serai, c'est-à-dire pas parmi les perdants? Est-ce que je vivrai encore pour le mois de Ramadan à venir? Donc ce sont des questions qui ne doivent jamais nous quitter. Fanontaniana tokony tsy miala antsika hoe raha matiantoka za amity volana mandalo ty, oviana indray za tsy atiantoka, ary mbola hatratrany ilay taona ho avy ve zany volana Ramadan izany? اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صدقاتنا وزكواتنا، واجعل أعمالنا كلها خالصا لوجهك الكريم، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم ومن المقبولين. اللهم تقبل منا، اللهم لا تحرمنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد على شهر رمضان، اللهم لك الحمد على الصيام، اللهم لك الحمد على قراءة القرآن، اللهم لك الحمد على الخير كله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمورنا رشدا. اللهم بارك لنا في أموالنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في ذريتنا، اللهم بارك لنا في تجارتنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في زوجاتنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسجد الأقصى، اللهم انصر المسجد الأقصى، اللهم انصر المسجد الأقصى. اللهم احفظ المعتمرين وكل زوار بيتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم وتقبل منهم وتقبل منا أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.